Madagascar Évolution Immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Un avenir sûr avec MEI et le JT. Geekom, notre compétence à votre service. Géotechnologie Avelent, miaraka amin'ny Geekom asiny le JT. Tanesy Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Tanesy Reality miaraka amin'ny JT. Lexi, vao mandray ianao dia tia. Ny vaovao nosoratana tamin'ny Lexi no entina aminao eto amin'ny le JT. Mirabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny le JT amin'izao alatsinainy fa 5 ny volana septambra izao. Mirabany Rizataina dia mirabantsika rehetra ihany koa ary manasa antsika anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Mafampana ny fampalalam-baovao ary Francis Turbony araka amintsika ao anatin'ny tapany faharoa tapany voalohany atombotsika avy hatrany ny actu. Anomboana izany dia nisy ny fanambarana nataon'ny vondron'ireo hainao manjery eto Madagasikara izay hoenotsika avy hatrany. Fanambarana ny alakamisy 12 septambra lasa teo ireo mpitantana hainao manjery tsy miankina eto Antananarivo izay nitarihan'ireo any amin'ny faritra toanany ireo any amin'ny faritra lafinjavatra roa goavana ary mila vahaolana aingana no nodinina tamin'izany izay mahakasika akaiky ity tontolo ity. Voalohany amin'izany mahakasika ny fanomezana fahazon-dalana na lisansa ampiasa hainao manjery. Ny antony hita sy tsapa amin'izao fotoana izao ny tsy fanajana ny lalàna velona ataon'ny tompon'andraiki mpanjakana masana izany. Tsy aivina mantsy fa nandritra ny filan-kevitry ny minisitra voalohany no tariny dia nanapa-kevitra ny filoham-pirenena fa mbola nahato avokoa ny fanomezana fahazon-dalana. Anisan'izany ny eo amin'ny sehitry ny hainao manjery. Hatreto tsy mbola nisy iovana io. Tsaroana ihany koa anefa ny nampitsara ny fanjakana fahazon-dalana 70 nomena tamin'ny 70 azafady nomena tamin'ny 14 etsy andaniny kanefa etsy ankilany ny nanomezany fahazon-dalana iray no ny antony raharaham-bahoaka na service public tamin'ny taona 2014 ity. Tsara ny manamarika fa ny fahazon-dalana dia amin'ny alalan'ny tolo-bidreriany no azona azy. Tsy azo atao hoditsita ihany koa ny goragora amin'ny fikarakarana ny fanomezan-dalana ampiasa hainao manjery eto Antananarivo ankehitriny. Ahina no izany ny mety hitariany ity fomba fiasa tsy manaraka ny fenitra sy ny lalàna mifehy ity any amin'ny faritra ka hitarika ny fifankazahoana sy korontana eo amin'ny tontolo ny hainao manjery tsy miankina. Mety afara amin'ny fahamarona diso tafahoatra ny hainao manjery hiforona mantsy izany. Ankoatr'izay dia mbola olana mipetraka ny resaka fandoavan-ketra. Tsy karitra mantsy ny fisiany tsy fitoviana na ny fanavakavahana mihitsy aza eo amin'ny samy hainao manjery ara-barotra mahakasika ny aba aloha amin'ny resaka dokam-barotra izay mety hiteraka lonolony eto amin'ity tontolo ity. Tsy adino ny mahakasika ny fahazon-dalana manokana omena ny hainao manjery izay mampametra-panontaniana. Antony ny tsy fisiany mangarahara sy ny fampitam-baovao mazava mahakasika azy ity. Manginy fotsiny tsy fanajana ny fombafomba amin'ny fametrahana sy ny fanokafana hainao manjery ampiasaina ho an'ny vahoaka. Teboka faharoa voaresaka ny fivadiana makany amin'ny télévision numérique terrestre na TNT. Asiana tsindrim-pe manokana ny fomba fiasan'ny tompon'andraiki mpanjakana ny sahana azy ity. Hatramin'izao tsy mbola nisy ny firesahana nataon'ireo tompon'andraiki mpanjakana tamin'ireo mpitantana hainao manjery. Ny fanomanana ny fidiran'izany
tsy azo adino anefa fa 6 volana sisa izany hoe ny volana tsona 5 no fanombohan'ny TNT. Tsy vitan'izany fa zara raha misy ny fanazavana omeny fanjakana. Mipetraka noho izany ny AIA amin'ny tena firosoana makany amin'ny fametrahana ny TNT, indrindra ny momba ny fepetra amin'ny fanodinana azy ataon'ny Star Times. Ity farany mantsy ny orinasa tokana manaparitaka amin'ny fandaharana ireo haino aman-jery malagasy rehetra. Raha ny zavatra hitranga izany mantsy manoloana ity fanjakana tokany Star Times ity dia voatery anao fandaniana miompampana vao afaka hiasa araka ny tokony ho izy. Ny resaka fiarovana ny haino aman-jery malagasy sy ny antoka manodidina ity fidirana amin'ny TNT ity anefa tsy mazava, tahaka izany koa ny amin'ny mpanaraka fandaharana. Izay ny mikasika ny fanambarana izay enitsika teo zany ny teboka roa nasian'ireo vondrony ny haino aman-jery eto Madagasikara manokana. Nisany koa ny resadresaka tamin'ny mpanao gazety ho an'ny androany. Ny fifampiresahana izay no andrasan'ireo vondrony haino aman-jery tsy miankina izay nanao fanambarana araka nanarahantsika azy teo. Fifampiresahana amin'izy ireo sy ny fitondram-panjakana, fampafantarana ny zava-misy marina amin'ny fanomezana ny alalana isokatra ho an'ireo haino aman-jery vaovao ary ny fampafantarana ny mahakasika ity fivadiana amin'ny TNT ity. Ny tombontsoa andrasana amin'izany indrindra ho an'ireo mpanjifa tsotra dia ny mpijery tele izany. Fanadihadiana misimisy kokoa no ndeha rahantsika ary. Fa agagana tokoa mantsy ny an'ny haino aman-jery amin'ny vaovao henony momba ity fivadiana ho any amin'ny televiziona numerika ity. Tsy misy zavatra fantatra izy ireo ankoatra ny efa mivoaka amin'ny gazety. Na dia voakasika mivantana aza mantsy izy ireo dia tsy nisy na dia iray aza nantsoa ny fitondrana malagasy. Tsisy tsara ohatran'ireny fandinika aloha. Raha tapetavina fotsiny izany dia mba hoe consulté zay amin'ny hoavin'ny haino aman-jery tena anao hoe misy Star Times dia misy Orange zay hoe tsy courant zany nefa izay no mitsofoka any anatin'ilay izy. Fa ny tsy mety any ilay izy fa ny essentiel aloha zany aminay dia mba hoe apetraka mazava tsara hoe inona ny offran'ny Star Times ohatra, inona ny offran'ny Orange, inona ny offran'ny anina sasany dia mba irahana manapaka ilay izy. Satria izay rehetrarehetra mbola oety amapolo taona na aparo-polo taona no natamizavy kely mbola oety. Fa ny olona manapaka an'ilay izy nge mety folo taona mandalo amam-bolana ohatr'izany. Donc izay fotsy izay angatahana zany hoe aleo zay mba mampikepateraka ao anatin'ilay izy satria ny hoavinay rehetrarehetra ny aveo anatin'ilay izy. Raha ny vaovao avy any amin'ireo haino aman-jery vahiny tahaka ny aty La Réunion zao dia volabe no alaina isan-taona amin'ny iofantsy numerika ity. Tsy ho araka ny fahefa-mividin'ireo haino aman-jery tsy miankina izany. Ny fanampin'izany avany any La Réunion zao nomendrika bascule TNT ny télévision dia forcen'le distributeur nomendrika 2000 € isan-taona juste pour diffuser an'ilay signal. Ianao zany raha vao tsy maloha an'izay dia maty le chaîne de télévision. Ankoatran'ilay abonnement amin'ny décodeur zany dia zany hoe mitsetsafina be le opérateur zany nefa tsisy cadre mazava mihitsy amin'izao. Fa lasa ohatrany fanapahan-kevitra any fotsiny ilay izy tsy fantatra mihitsy, zay tsy mahafantatra tsy maharaka an'ilay mihitsy. Tena vaovao mihitsy izay zavatra izay dia lasa raha vao tsy compétitif zany ilay télé dia maty. Raha vao tsy mandohan'ny voliana amin'ilay distributeur satria izy monopole no avy eo dia izay anaovany andriny mety mana promotionnel izy. Efa mahita moa izay na ny annonce-ny gazety any hoe 1 million de décodeur ny zareny fa mety ho zareny gratuit fa misy abonnement ilay dia rehetraretina fotsiny hoe 1 million de décodeur ny zareny dia fois 30 000 francs dia sahatra efa 30 milliards isam-bolana ane zany ny fotoana de francs mandritry ny 5 taona afaka ampiakariny mety promotionnel ny tarify dia mety ampiakariny dia aveo dia tsy manana choix zany na le télévision amin'izay prix tenenina mety ohatra fotsiny mety tenenina izay hoe misy chiffre ameny dia tsy mifandosam-bolana inona reo dia treto ny volalohan'ilay vahoaka malagasy ao anatin'ilay izy sy le volalohan'ny opérateur dia tsetsafin'le opérateur filova sa hafa. Mametra-panontaniana araka izany ireto mpandraharaha ireto indrindra fa ny ho an'ny hoavin'ny mpanjifa ahoana no andohavana ilay vola isam-bolana lahara-pahambehana ve izany.
budget TV anankiray aloha mbola tsy manana satria mbola tsy fantako itony izy atao resahan'ny zareo hoe inona ohatrina marina ny nifany atao raha ohatra ny miditra fa ny fantatra fotsiny dia mila vola 100 $189 millions de dollars ny fanjakana va afaka mametraka n'ilay TNT satria hoe aminareo lahara-pamena hoe ny andoavan'ny fanjakana an'izay avy etrany amin'izao situation misy ny firenena zao noho izay ve ny maiky indrindra andaniana 189 millions de dollars anangalana TNT rahana na izany aza tsy mitsipaka ny fivadiana any amin'ny numerika izy ireo fa dia vonona amin'izany saingy kosa tsy tokony atao tompotrano miono tsara ihany anefa ny manamarika fa ny eo amin'ny lafiny teknika dia ho sarotsarotra ihany ny anatratrarana ity volana sisa ity andaniny anisan'ny toe-javatra nahavariana ireto mpandraraha ireto koa ny fisokafan'ny televiziona iray eto andrenivohitra hatreto tsy misy ny fanazavana mahakasika izany to mahavariana ihany anefa ny fitsipitondratena nyity televiziona sy radio voalaza fa manao ny raharaham-bahoaka ity sy mitovy ihany zavatra ambara ny fitondram-panjakana amin'ny fomba ofisialy sy ny zavatra tena misy eo amin'le réalité satria ny zavatra nambara dia hoe miato aloha ny fizarana ny lisensa rehetrarehetra ary anisan'izany haino manjery nefany a mahagaga fa mandeha zany le fahita lavitra sy onjam-peo izay tany am-piandohana dia nomena endrika hoe raharaham-bahoaka na service public ary mbola nanamafy an'izay le tokony andraikitra ao anatin'le fahita lavitra sy onjam-peo fa rehefa jerena mitovy ary ny tena marina dia ny concurrence an'le hainao manjery tsy miankina mihitsy izany hoe ny endrika ivelany fotsiny zany asa mba nahafanana amin'le lisensa ve no nametrahana le hoe service public fa rehefa jerevana ny zavatra ao anatiny tena mitovy amin'ny zavatra ataony média privé na ny audiovisuel privé zany io zany aloha tena tsy ekenay ary tena apetraka mazava mihitsy hoe tokony tsy asiana tombo sy ala kosa raha ohatra ka misokatra ny fanomezana lisensa dia tokony nampahafantarina amin'izany ny olona rehetrarehetra araka le nitenena atao anatin'ny fanambarana teo hoe io ange par appel d'offre ary appel d'offre irery ihany ny tokony zany fombafomba na procédure ahafahana manokatra ny manjery vaovao raha tsorina dia fifampiresahana sy fanazavana no tena angatahany ireto mpandraraha ireto ahafahan'izy ireo manomeny sosikeviny raha efa tapabolana noho ny resaka momba n'ity olana ity ny hainao manjery vitsivitsy dia mbola tena mangina tanteraka ry zareo ao amin'ny fitondranao izay ny mikasika an'iny ivadika eo amin'ny resaka fampianarana indray kosa isika anisan'ny nambarany filohampirenena tamin'iny herinandro iny fa ho maimaim-poana izay fampianarana izay no mafisy filohampirenena erajonary mampiana tokoa ny farany herinandro lasa teo fa tsy tokony andoha sara-pisoratana anarana intsony ny zaza malagasy izay mianatra eny anivo ny sekoly ambaratonga fototra efa manomboka tsikelikely amin'ny fampidirana ny mpianatra eny anivo ny EPP ireo ray aman-dreny amin'izao fotoana izao ary izay tokoa ary ve no zava-misy eny anivo ny EPP fa na diadiana iarahantsika amin'ny rojo ravaka no amantarantsika ny valin'izay mbola tsy maimaim-poana aloha hatreto ny fampidirana mpianatra eny amin'ny sekoly ambaratonga fototra raha ny filazany iray aman-dreny sendranay androany satria mbola manefa vola ihany izy ireo amin'izao fotoana hikarakarana ny fampidirana ny mpianatra izao mahery ny roa alina ariary eo izay vola aloha izay ka efaina isaky ny iray aman-dreny amin'ny kapobeny mbola tena madio vola mihitsy rehefa mampiditra mpianatra amin'ny EPP roa alina ny vola alohana ihany mampitarana ny iray aman-dreny mampianatra zanaka amin'ny EPP ny fomba fandoavany vola io satria tsy afaka efaina tsikelikely intsony fa tsy maintsy atao indray mandoa nankamarony ray aman-dreny izay tafaresaka taminay raha teo tsy mahalala mazava izay ampiasana ny vola alohan'izy ireo any amin'ny sekoly ambaratonga fototra azavain'le sekoly anareo hoe ampiasaina tao reny izay vola lainy aminareo zay le dimanjato sy telo arivo natao fora amin'ny ankizy zany dia le roa alina zany tsy haiko atao ataon'ny zareo inona le roa alina ny tety EPP vitsivitsy teto andrenivohitra izay androany maraina saingy nandany resaka taminay avokoa ny ankamaroan'ny italian'izy ireo ankilan'izay anefa ny lefitry ny filohan'ny fari-piadidia mpampianarana Antananarivo dia milaza ho tsy manam-baovao ambara noho izany tsy maintsy miandry ny filohan'ny Cisco ho tafaverina eto Antananarivo vao mety azo fanampim-baovao mahakasika indrindra ny fampidirana mpianatra eny anivon'ny EPP eto amintsika
mbola makasika trany izay sehatry ny fampianarana izay dia nizotra ary izotra araka ny fandaharam-potoana efa napetraky ny tompon'andraikitra avy eo anivo ny office du baccalauréat hatrany ny datin'andro ivoany ny voka-panadinana baccalauréat ho amin'ny ity taom-pianarana 2024 ity raha ho any Antananarivo renivohitra sy ny manodidina azy izany hoe tsy isy ny fiovana fa dia ny asabotsy ho avy izao fa 20 ny volana septambra no ivoany izay voka-panadinana baccalauréat izay. Eo amin'ny sehatra politika indraiky kosa dia zava-dehibe eo anivon'ny firenena iray ny fifampiresahana sy ny fifampiainoana eo amin'ny mpitondra fanjakana sy ny vahoaka ao aminy mba hisiany ny fampandrosoana hoy ny mpanolontsaina ny masoivo amerikana androany nandritra ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny demokrasia mariana fa androany no fankalazana voalohany izay andro iraisam-pirenena ho an'ny demokrasia izay raha ny teto Madagasikara ataorian'izay 5 taona nijoroany ny fanjakana tandalana izay. Ok, oui, c'est vrai, les défis économiques sont un autre défi pour un pays, mais je pense que pour chaque pays démocratique, c'est très important d'apprécier le valeur de démocratie et essayer d'augmenter et développer une démocratie. Donc je pense que c'est un défi pour chaque pays démocratique et pas seulement pour les pays avec les autres défis économiques par exemple, mais je pense aussi que c'est très important pour d'apprécier la démocratie et c'est très important pour la population et le gouvernement de communiquer ensemble pour trouver des solutions pour les défis du pays et si cet lien il ne marche pas, c'est un grand problème pour la démocratie et ces projets aujourd'hui qui nous appuient, nous prions, je pense que c'est très utile pour augmenter cette communication entre les deux côtés. Mbola ho resantsika misimisy ao anatin'ny portrait ihany mikasika an'ireo olona nanatanteraka n'izay tetikasa izay sy vinavinakasa izay fa eo amin'ny sehatry ny politika hatrany ny amin'ny herintaona amin'ny taona ho avy iny vao ho tanterahana ny fifidianana be ny tanàna. Raha ny fampitam-baovao azo avy anivon'ny senita hatrany dia mbola miandry ireo lalàna momba ny fitsinjaram-pahefana tsy mbola lany teny anivon'ny antenimieram-pirenena ny senita vao afaka manome ny daty anatanterahana io fifidianana io etsy andanin'izay dia manomboka amin'ny fiandohan'ny volana desambra ho avy izao ny fanavaozana isan-taona ny listim-pifidianana ka tokony ampiditra ny anarany ao anatin'io list io ireo tsy tafiditra tao anatin'izany fanadidina misimisy kokoa iarahana amin'ny iainany irina raha Tsimbazafy. Tsy maintsy amin'ny taona 2024 no anatanterahana ny fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolontsainy satria tsy vita amin'ity taona ity intsony ny pitsopitsony rehetra amin'ny fikarakarana izany raha ny fanazavany ny senita. Ankoatra izay dia mbola misy ireo lalàna momba ny fitsinjaram-pahefana tsy lany ary tsy mbola nandalo teny amin'ny antenimieram-pirenena no mbola andrasana toan'ny sata manokana amin'ny fehana Antananarivo renivohitra sy Sainte-Marie ary Nosy-Be. Manampy ireo lalàna ireo ny lalàna tovana na annexe mamaritra anisan'ny commune manerana Madagasikara izay vinavinain'ny fanjakana ho ampitomboina raha toka 770 izy amin'izao fotoana izao. Na izany na zany nefa dia tokony raha ny tokony izy zany dia ivoaka-tsy hoatsy amin'ity taona ty ireo annexe ireo ary ny fangatahana ety amin'ny senita koa dia mba tokony ho apetraka amin'ity 2014 ity zany ny convocation des électeurs fanaingana andreo mpifidy andatsabato azahoany ny senita zany mijery ny calendrier rehetra azo jerena amin'izay fotoana izay ary lay chemin critique ihany koa. Ankoatra izay na dia voafaritra aza fa ny taona 2024 ka hatramin'ny 2024 ny famatsim-bola ataon'ny mpiara-mombona antoka Madagasikara amin'ny fanatanterahana fifidianana telo eto Madagasikara dia nanaiky ny mbola ampiasaina ny ambom-bola tamin'ireo fifidianana roa ny filoham-pirenena sy ny solombavam-bahoaka ireo mpamatsy vola ireo amin'ny taona 2024. Andanin'izay dia hiditra amin'ny fanatsarana isan-taona
ny lisitra mpifidy ny mpikarakara ny fifidianana ka ny voalohany volana desambra izao no anomboka izany ary farana vonjomaika ny farany volana janoary 2024 any amin'ny tapaka ny volana aprily no ikatana tanteraka io fanavaozana io. Sitrapony tsirairay zany fa ny tanana ny tsirairay zany no mandeha mamonjy ny bropokotany vao mipetraka ny gadona ny voalohany volana desambra manoratra ny anaranao ao anatin'ny lisy mpifidianana na raha ohatra ka misy ny maty eo amin'ilay tokantrano dia mba mamono ny anarany ao anatin'ny lista fa dia manentana ny rehetra zany tsika amin'ny fotoana io zay lista arrêté amin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana avril zany no hitondrana ny fifidianana zay atao amin'ny fahadimy amin'ny atao hoe 2015 zany amin'izay fotoana. Na dia nilaza aza ny fitondram-panjakana fa ny senita no miandraikitra ny famaritana ny datan'ny fifidianana izay ho ben'ny tanàna sy ny mpanolotsainy dia miankina amin'ny fanjakana foibe sy ny fandanin'ny antenimera-pirenena ireo lalàna ireo ihany no ahafahana mamaritra ny daty anaovana ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsainy. Manomboka amin'ny fiandohan'ny volana Mai ka hatramin'ny farany volana Novambra no voalaza ny lalam-panorenana anaovana ny fifidianana. Andrasana izany ny daty mety hanao tanterahana ity fifidianana ity, fifidianana izay efa miteraka resabe eto amin'ny firenena. Eny anivon'ny fitsarana indray kosa. Ny faharoa amby roapolo ny volana septambra ho avy izao no anantanterahana ny dingana manaraka amin'ny fifananana izay idirana ho mpianatra mpitsara. Saika manantona ivitoeram-piofanana manokana avokoa ny ankabeazan'ireo mpiadina izay matsapa fa mahazo tombony kokoa hiatrehana izay fifananana izay. Tatitra misimisy arahana amin'Jerry Edouard. Tamin'ny volana aogostra teo no nanomboka ny dingana fifantenana voalohany ho an'ireo mpifaninana hiditra ho mpianatra mpitsara eny anivon'ny ENMG. 70 amby zato ireo mpitsara ho an'ny sampana judiciaire voafantina, 20 ho an'ny administratif ary 7 kosa ho an'ny financier. Hiatrehana ny dingana manaraka indrindra no antony nanaovan'ity mpiadiny iray ity fiofanana manokana. Mahazo tombony konkoa ireo izay manaraka izany ho izy. Ho anahy manokana dia tena misy matière zay somary mbona besabesatra ohatra ny hoe procédure civile sy ny commercial rehefa nanao koa moa zany tena lasa maivamaivana zany le izy. Ianao zany rehefa manao cours eo anatrehan'ny mpampianatra afaka miankadre anao zany ny teknika rehetrarehetra sy stratégie hiatrehana an'izay fanadinana zay. Fa raha mijanona rery ao an-trano zany mianatra mahaelesona anao fa mety le teknika an'ilay concours mety tsy tafavoaka zany ary amin'ny fanadinana. Nanomboka ny alatsinainy izao ny fianarana ho an'ity ivitoeram-piofanana manokana ity. Jerena avokoa ireo taranja hatrehina mandritry ny fifaninanana. Matianina efa eo amin'ny sehatry ny asany tsirairay avy no manome ny fiofanana. Mandritra ny herinandro izy io dia efa misy moa zany paikady efa manigaisa satria efa misy document efa nomaninay mba hoentina hanatsarana ny fampianarana ety eo anatin'izay admissibilité zay satria ka pratika ny anadinana ary tsy vitan'izay ihany fa misy ihany koa moa zany fampiofanana feno mandritra ny herinandro. Ny faharoa amby roapolo ny volana septambra izao no tanterahana dingana manaraka amin'ny fifaninanana hidirana ho mpianatra mpitsara. Manodidina ny 520 ireo mpiadina izay tafita ho an'izay dingana izay eto amin'ity ivitoeram-piofanana ity. Ny fahasalaman'ny ankizy sy ny fampandrosoana eo amin'ny sehatra ny sosialy dormisa 520 no notolorana ireo ankizy beazina eo anivon'ny ivitoerana fitaizana ny zazakambotiny polisim-pirenena any Ambatolampy. Io maraina io moa no nantanterahana izany tetsy Antanimora. Mbola rahantsika amin'ny Jerry Edouard hatrany izay fanadihadiana izay. Efa 20 taona mahery zay no nisy ny tobo fitaizana ireo kamboton'ny polisy maty Ampernas. Manodidina ny 70 izy ireo no beazina ao Ambatolampy amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny latsakemboka 2 ariary isaky ny polisy ray, fanomezana avy amin'ny malala-tanana no entina mampandeny rara ao amin'ny orphelinat. Ny ankizy ahinay amin'ny lafiny rehetra, zany hoe mipetraka ao anatin'ny centre tanteraka izy dia ny centre no misy partenaire ny centre manampy amin'ny fikarakarana ny fianarany na ny sakafo asahan'ny centre amin'ny amanontolo zany izy fa tsy amin'ny ampany akory. Fiara-miasan'ny Rotary Ambotsirohitra sy ny orinasa mpiara-miombona antokaminy no nanafahana nanatanteraka ny fanomezana. Misy 520 ireo godoro izay natolotra io maraina io entina ampitaovana ny toby. Ny Rotary moa zany dia miezaka mitady action moa zany fomba filaza azy action ka tsy mety hoe cibleny manokana ny Rotary ny firenena Ambatolampy ahafahanay manatanteraka azy action au niveau de Rotary.
fanojo indrindra amin'ny fandalovan'ny governoran'ny district 9220 izay ivondrona ny Renosy ao amin'ny ranomasimbe indiana sy Djibouti ho an'ny Rotary ny fanomezana sy fanampiana androany. Mifandray amin'ireo sehatra asan'ny Rotary international ny hetsika izay natao. Cette action se situe bien dans deux de la stratégie en fait, la santé de l'enfant et le développement social. Donc un enfant qui dort bien, il a plus de chances à se réveiller en meilleure forme pour ses études, pour son travail et pour son sport. Mbola mitohy ny asa sosialy izay ataon'ny klub maminavina ny hanatanteraka fampidiran-drano any amin'ny faritra avaratry ny Nosy izy ireo an'ity tompiasany ity fiara-miasa amina klub any ivelany no hanatanterahina izany. Fa eo amin'ireo maresaka avy any ivelany kosa indray dia mbola mitohy hatrany ny asa fampiroroana ataon'ireo fanjakana islamika. Ny ampiray indray ny olona no tapahan'izy ireo oloha sary mihetsika iray misy ny fanapahan-dohany Andriamatoa David Heinz teratany Anglisy no nivoaka omaly manoloana izay indrindra dia nisokatra tao Paris ny fivoriana fitadiavam-baolana amerenana ny filaminana ao Irak ary firenena maro dia maro no mandray anjara amin'izany. Nanomboka androany tao Paris ny fivoriam-be mahakasika ny fitandronan'ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana ao Irak ka firenena 420 no niona sy niara-nandinika ny fomba iadiana amin'ny État islamika. Anisan'ireo no raisin'ny filoha frantsay François Hollande tamin'izany ny filoha irakiana Fouad Massoum. Ny filoha frantsay ihany koa no nanokatra ny fandraisam-pitenenana tamin'izany. Tanjona iray ihany no kendrena amin'ity fihaonana ity dia ny fanohanana ara-politika ny fitondram-panjakana vaovao ao Irak mba hahafahan'izy ireo manohitra ny fampitahorana antsoina hoe Daesh izay mahazo vahana ao Irak na any amin'ny faritry Moyen-Orient na eo amin'izao tontolo izao mihitsy ka mety hiteraka olana goavana. Porofo mivaingana amin'izany ny famonoana feno abibiana ilay lehilahy teratany Britanika David Heinz voatsy elakory izay. Nandray anjara fitenena ihany koa ny filoha irakiana Fouad Massoum ka nilaza ny tenany fa maniry ny fanampiana avy amin'ireo firenena tandrefana faran'izay aingana. Iny ihany koa no hoentsika hiato kely afaka fotoana foy isika andray ny Francis Turbo hitondra sary sy teniteny foana hiaraka amintsika Sonia Mboliverniane amin'ny portrait misy ihany koa manomboka androany ny Globetrotter andehanantsika ny Brésil ny insolite sy ny fanatanjahantena aoriny tokambarotra.